pris le pouvoir. Donc. On a pris le pouvoir. Ça, c'est le palais présidentiel. Miala tsiny tompoko raha Madagasikara anao direktan'le fanambarana teo fa tary zahay. Miala tsiny indrindra tompoko. Miaraka azafady indrindra. Fanambarana manoloana ny fanitsakitsahana amin'ny sesisesy ny lalàna ny tsy fanajana ny zon'olombelona ary ny fanaovana mpimamba ny harem-pirenena izay miteraka fahasimbany toe-karena ka nahatonga ny fitsanganany tanora na raha ny vahoaka manontolo manerana ny nosy izay mpikambana ato amin'ny fiadidiana iombonana ho an'ny fanavaozana dia mamoaka ny didy tsy volana ara-panorenana laharana faha 2024 tsipika aotra ray izay mampiato ny lalam-panorenana tamin'ny 11 décembre 2010 amin'ireo andininy mifanipaka amin'ity didy tsy volana ity ary mametraka ireo rafitra fanavaozana nasionaly. Hamaly ny etaetan'ny vahoaka malagasy amin'ny famerenana ny demokrasia, ny fanarenana ny fitokisana amin'ireo androm-panjakana ary ny fananganana fitondrana miorina mirariny tsara tantana ary manao tamberina andraikitra amin'ny vahoaka. Arak'izany dia tsahatra ny asan'ireo androm-panjakana voatanisa ao amin'ny lalam-panorenana tamin'ny 2024 ka tsy voatazona mandritra ny fanavaozam-pirenena toy ny anteny mieran-doholony, ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana, ny vao-miera mahaleo tena momba ny fifidianana, ny fitsarana avo HCJ ary ny filakevitra ambony miaro ny demokrasia sy ny tany tandalana. Manohy ny asany kosa ny anteny miera-pirenena, ireto kosa ny rafitra vaovao apetraka hanorenana ny Madagasikara, ny fiadidina iombonana ho an'ny fanavaozana, rafitra iombonana manatanteraka ny asan'ny filohampanjakana, ny gouvernemanta, ny anteny miera-pirenena amin'ny endriny ankehitriny, ny fahefana fitsarana izay ahitana ny fitsarana avo ho an'ny fanavaozana sy ireo rafi-pitsarana isatsokaziny. Maharitra 2 taona farafahahelany ny vanim-potoana fanavaozana ao anatin'izay no anaovana ny fitsapakevim-bahoaka ametrahana ny lalam-panorenana vaovao sy ny fifidianana ametrahana ny andalana ireo androm-panjakana vaovao. Natao teto Antananarivo ny 4 oktobra 5 sy 4 arivo. Sotra tompoko. Est-ce que vous pouvez nous dire en français ce que vous êtes en train de faire, c'est-à-dire prendre le pouvoir, ça vous dérange pas? Oui, il n'y a pas de problème. On va tous savoir. Bien, on est ici pour prendre le pouvoir, parce que ça a assez duré quand même, la crise, et on va prendre nos responsabilités. On va prendre le pouvoir, on va mettre en place un comité composé des officiers venant de l'armée, de la gendarmerie, de la police nationale. Peut-être dans le temps, il y aura un haut conseiller, des hauts conseillers civils là-dedans. Donc c'est ce comité qui va occuper, qui va assurer le travail de la présidence. En même temps, après quelques jours, on va mettre en place un gouvernement civil, et voilà. Vous dites qu'il va, parce que ce n'est pas encore fait, ou à partir de maintenant, c'est le cas? Ouais. C'est le cas désormais. Donc c'est désormais un comité? C'est un conseil en fait. Un conseil. Comme tous les mots comptent, là, je me permets d'insister pour qu'on soit bien d'accord. Un conseil composé des officiers militaires et de la gendarmerie et de la police nationale. D'accord. Ina zany ny ataontsika hoe dingana manaraka aoriana zao. Dingana manaraka tsy ho ela dia ny fametrahana ny Prime Ministre mba ahafahany mametraka ny gouvernement vaovao ao anatin'ny fotoana fohy. Iza manoatra le Prime Ministre dia iza manendry azy. Mbola hiantsonareo zahay rehefa tonga zay fotoana zay ary tsy ho ela.